amidy eny Tanjombato iny izay teny Ankadivahoaka moa teo aloha teo no nisy azy dia mandray ireo marary miasa amin'ny manodidina ka ny 80 isanjaton'ireo mpiasa miasa amin'ireo orinasa afakaba misahana ny lamba dia tratran'ny aretin-tratra avokoa. Ny fampiasana ireny fitaovana na tampom-bava ireny no fepetra raisin'ny tompon'andraikitra ny tobim-pahasalamana ataon'ireo mpiasa mba hanenana izany taha izany.